dia faly miarabatsika rehetra izay mpanaraka ny fotoanantsika isan-kerinandro atao anatin'ny Tsimalion Champna. Miarabatsika any an-tendron'ny nosy, miarabatsika any amin'ny deriky'ny nosy ihany koa. Resadresaka izay iompana betsaka amin'ny tanora no resahako androany, ka rarany sintsiny raha manao fiteniny ireo tanora ireo ny tenanay, ka dia manasa antsika iresadresaka atao anatin'ny resadresaka izay fanaovantsika. Tsara nefa ny manamarika fa ianareo izay tsy manana ny atao hoe Facebook dia mijery amin'ny fahitalavitra, isika izay tsy afaka mijery amin'ny alalan'ny YouTube dia mijery ihany koa amin'ny fahitalavitra, isika izay fanerasera amin'ireo dia afaka mamaly ihany amin'ny alalan'ny commentaire izay ataonareo. Fa izay aloha dia tsy hamaly mihitsy zahay, hitanay ireny commentaire ataonareo ireny hoe ela izahay nitetoka nefa tsy miasa, valiana braingina fotsiny hoe zahay ve no anarina fahantrana tao anatin'ny 350 taonany fanjanahantany sy tao anatin'ny 50 taonany fahalevantena. Tsy ho vitanay izany fampanantenana natao tamin'ny taona 2020. Mamaraparana ny fitondrany zahay izao dia mbola fampanantenana ihany e zahay ihany no ataonay. Raha tsy mihinao anareo a dia ho izy aho hoe jereo fa nametraka viana 350 zahay, mbola fampanantenana lavitrezaka hatrany hatrany. Mitodika manokana amin'ireo tanora ny tenako androany araka nefa nolazaiko teo. Fa maninona moa no mitodika manokana amin'ireo tanora ireo ny tenako? Ny antony satria ireo tanora ireo no mora rabirabiana bôby, mora tambitambazana vola, ka afaka androtsaka vato ahy amin'izao fotoana izao. Mazava ho azy fa tanora maro tsy misaina, tanora maro tsy nahazo fanabiazana tao anatin'ny 350 taona ny fanjanahantany, tao anatin'ny 5-50 taona ny fanjanahantany. Noho izany dia mora ny manodikodina ny sain'ireo tanoratsika ireo. Marina fa misy ny mianatra, misy ny tanora mahay manao kopikole ny fiainana any ampitan-dranomasina tahaka ny any Eropa. Io fanaovana kopikole io izay efa lazaiko taminareo tanora, lazaiko taminareo olom-pirenena rehetrarehetra fa mila mahay manao kajy rehefa manao kopikole. Izay ilay teneniko hoe izahay azahoana tombontsoa ihany anaovana kopikole. Za zao anie dia anisan'ny tompon-daka tamin'ny fanaovana kopikole, tena anisan'ny andrarezina amin'izany kopikole izany raha ny tena anay. Ary na maro aza mpanintsika, enjehana ny vadinay, enjehana ny zanakay, fa ozy aho hoe tsy maintsy manao kopikole zahay. Dia ozy aho hoe raha tsy mino anareo dia andeha ho jerentsika ny sary voalohany nataona kopikole sy ny farany izay voatselako zahay. Dia tena anisany mahay manao kopikole ny tenanay, mahay makatahaka. Tamin'ny kabary voalohany nataonay dia efa nanao an'izany izahay, tamin'ny zavatra nitranga tamin'ny farany teo dia efa nanao an'izany izahay. Jereo any ny sary ho hitanareo porofo ary tena iaina anareo. Fa mahaiza mifidy ny atao kopikole, fa rehefa tsy mahay mifidy nareo dia io ilay lazaiko hoe tompona andraikitra amin'izay zavatra kozin ny tsirairay. Satria ry ve amoaka inisiativa emergence amin'ny filoha rajoel dia tsy nahita afa-tsy kopikole andriamatoa rajonarimampianina. Ny mahavariana sy mahatsikaiky tena tao kopikole hatramin'ny fomba afakan'ny filoha rajoelina sary, fa dia io koa ny sarin'andriamatoa rajonarimampianina niezaka nakatahaka. Tsy vao izao ity filoha ankehitriny ity no nanao izao kopikole izao, fa tsarontsika ny fahafambarakantsika malagasy
raha ny kabary voalohany tamin'ny fitopianany any izy ny 25 janoary 2024 fa ny kabarin'ny filoha frantsay Nicolas Sarkozy nataony dika mitovina copy-collé tamin'izay fotoana izay. Dans ce moment que chacun devine si important pour la France. Dans ce moment si important pour Madagascar. Si important pour l'avenir de chacune de vos familles. Si important pour l'avenir de vos familles. Si important pour moi. Si important pour moi. Plus que n'importe quel autre sentiment. Ce qui m'étreint surtout, c'est une émotion profonde. Le sentiment qui m'envahit est une émotion profonde. Cette émotion, je vous demande de la recevoir. De la recevoir simplement. Je vous demande de la recevoir simplement. Comme un témoignage de ma sincérité. Comme un témoignage de ma sincérité. Comme un témoignage de ma vérité. De ma vérité. Je voudrais demander à ma famille de m'aider. Je sais ce qu'elle a eu à souffrir, mais je veux qu'elle comprenne que ce n'est pas de moi aujourd'hui qu'il s'agit, mais de la France. Mais aujourd'hui, je vais vous demander à vous, ma famille politique et mes amis, de m'aider une fois encore pour favoriser le grand dessein d'unité nationale qui est le mien. Je veux que vous compreniez que ce n'est pas de nous qu'il s'agit, mais de Madagascar. Je veux demander à mes amis. Je demande donc à mes amis. De me laisser libre. De me laisser libre. Libre d'aller vers les autres. Libre d'aller vers les autres. Vers celui qui n'a jamais été mon ami. Libre d'aller vers celui qui n'a jamais été mon ami. Qui n'a jamais appartenu à notre camp. Qui n'a jamais appartenu à notre camp. À notre famille politique. Ou à notre famille politique. Qui parfois même nous a combattus. Et parfois même, qui nous a combattus. Parce que lorsqu'il s'agit de la France. Car lorsqu'il s'agit de Madagascar. Il n'y a plus de camp. Il n'y a plus de camp. Vive la République, vive Madagascar. Vive la République et vive la France. Ankoatr'izay, ratsaroany rehetra fa ny filohan'ny Rajoel ny filoham-pirenena nihoana voalohany tamin'ny paparay masina François tamin'ny Vatican ary nisy ny fiarahany roa tota naka sary fahatsiarovana. Tsy nahazo aina ny filoha malagasy ankehitriny raha tsy navita copy-collé an'izay ihany koa dia nanao izay fomba rehetra nazahoana naka sary tamin'ny papa François. Tsy nianona teo fa tsarony tampotampoka fa ahy moa andriamatora valimanana fonony tondra dia nahazo mari-pakasitrahana honoris causa nomeny oniversité abilaine kristianina any texas tamin'ny volana mey 28 ko dia nihevitra ny filoha ankehitriny fa teny ho latsa-danja tanteraka raha tsy mahazo izany ihany koa ny tenany ary dia nasiany ny kofokofoka mafy minisitra ny fampianarana ambony ka dia tany amin'ny université populaire de milan any italia ny nahitany hirika nazahoany mari-pakasitrahana honoris causa tamin'ny 7 oktobra 2024 teo koa satria efa politika ihany copy-collé ihany izy ity dia tsy mahagaga raha tsy manaiky gisitra indray ka dia ity mangalatahaka amin'ny filohan'ny Rajoel ity rahapitso. Tsingeritaona fahaefatra ny copy-collé nangalana tahaka amin'ny filoha frantsay Sarkozy rahateo moa rahapitso. Ny zavatra mazava amin'ny malagasy rehetra ary dia tsotra. Rehefa nitsipa-dolaka ny tana ka nanilika ireo tena manana vinam-piarahamonina sy tetikasa fanariana-pirenena izay nampiakatra azy teo amin'ny fitondrany ity filoha ankehitriny ity dia tsy mahagaga raha tsy nanan-kevitra na inona na inona mpandrosoana ny firenena fa nentina anjamba amin'ny vahoaka malagasy ary copy-collé sisa ny hoan'ny vahaolana hitany dia izao vahoaka malagasy mivarina kady anatin'ny fahatranon'ny lalina izao. Hitanareo tamin'ireny sary ireny a fa tsy maintsy nalefantsika ireny a entina ilazana fa mahay an'izany atao hoe copy-collé zany a ny tenanay. Tanora maro sesehina ampirisihako ihany koa androany satria dia tanora manatalenta zahay tanora zokony aza mavita ny kabary fakantahaka ny aninga Nicolas Sarkozy izay lehilahy sarotra kozy na indrindra raha samy filoham-pirenena frantsay nitondra teo nefa dia vitanay ny nakatahaka ny zavatra nataony maika fa ianareo tanora tanora manatalenta amin'ny alalan'ny dia tanora manatalenta amin'ny alalan'ny hira amin'ny alalan'ny fangatahana eny amoron-dalana sy ny sisa maro tsy voatanisa manaova copy-collé
famaja makatak. Am jour na romasha jodia, misham laja fa, mai mano kopikole iro pastura ra, mano turteni ane penguna na shatide, efa mish pastura mai mefchev tata kanai. Metna nu fare shori jangamban. Fa uji jawe, manova kopikole, tsumanin jan, jainun tarkian jan. Il est là pif diana na mafsha vurvuru jo. Déjà m'la jamnareu. Fana laik ta katani en firene de beyu. Tani juste ni siulan. Chate de diana tomb tsun vokan de diavan. Faye tomb tsige de tomb tsuak jachamre refa kum pietra ketom ti fif diana anti. Et fana pietra kan kats kats politique amaru chakarajan. De ujawe. Tsumai tsutaterak tsikia. Ni tona telpulambrua riva fanam janna martetu. Janne didnai, janne andraiktai. Mamara nani resadresha kshikia androani. Kutia mametaka ni veluma shini madraptafa wani tanurarecha wamni manaraka indrai. Ni resaka lalana dia tsy maintsy resaka tsika amin'ny fotoana maro. Sao dia nareo tany amin'ny bily be manao tena hoe tena ho atao tokoa ilay lalana. Ozy izy aho hoe tsy maintsy mbola anaovana fampielezan-kevitra, tsy maintsy mbola hitadiavana ny ONG afaka manohana ny asa izay atao. Lalam-pirenena fahatelo amby telopolo izay any Tsaratanàna dia tena tsy misy fanamboarana ary mampikaikaika ny olona ny asan-dalana. Taka lala pirenena faefatra amby efapolo ihany koa. Tsy misy ho any vaholana. Raha mitady vaholana ty amiko nareo dia ohatra izy aho hoe fampanantenana ho any misy. Raha soa antsika rehetra amin'izay zavatra rehetra tanterahantsika dia velomisika ao anatin'ny fotoanantsika ho amin'ny manaraka indray a. Misaotra antsika rehetra izay nanaraka nidinidinika hatramin'ny farany.